mantaratra fandaharana iresahana trangana neviny fiarahamonina izay tena misy ary iainana ny voaditsihita na inina fiainana falmiona tombokilahy finaritra tomboko vavy tonga soa atao anatin'ny fandarana taratra indray isika mankasitraka anareo izay nampiatrano anay ny HBSN na ny huile de beauté soins naturels eny avoloha no misy ny toerana izay hitondranantsika rehetra amin'ny ity alina ity ka izay rehetra noenonao tao anatin'ny 1 teboka valo ankeo maraina tamin'ny 7 sasany dia hoarahanao antsary manontolo ao anatin'izao fandarana izao. Andriamatoa Razafintsalama Jean Noël izay flotale général ny HBSN moa no mivahiny manontolo ato anatin'ity fandarana ity. Mieno finaritra dia mijery finaritra daholo tomboko lahy sy tomboko vavy. Maro ny karazana aretina hita amin'ny vanim-potoana rehetra. Indrindrindrindra moa rehefa ririnina tahaka izao. Misy ihany koa ny aretina mandalo, ao ny mitaiza ary ao dia ao koa ny aretina mahavalalana satria sarotra sitranina na mampanary fanantenana mihitsy indraindray. Izao tontolo iainantsika izao dia ahitana fiovanjavatra maro. Nefa na inona moa miseho na inona fahasarotana ny fanirian'ny tsirairay dia ny mba ho lava velona. HBSN na huile de beauté et soins naturels izany no hoentiny taratra ho anao anio. Koa raisitsika ampitiavana ary anaterantsika ny araba sy ny fankasitrahana Andriamatoa Razafintsalama Jean Noël, flotale général ny HBSN izay ho fantaritsika eto anio. Arak'izany moa dia mpandala izy ny naturopathie, homéopathie, aromathérapie, lithothérapie, aculiftine, acupuncture, reiki, radiesthésie, théurgie ary ny fabrication des produits bio na lay famokarana ny akora voajanahary arak'izao fanazavana omeny antsika izao. Marina tokoa fa misy karazana aretina tsy fahatapiaviana ary tonga ho azy indraindray ary mahavalalana an'izao tontolo izao. Tsorona tsy ampisalasalana nefa fa miakina amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona ny aretina fa tsy hoe ny aretina no tonga ho azy araka ilay voalaza teo. Hitantara zavatra efatra dia anjaratsika tsirairay avy ny miaino sy mamantatra hoe inona no natongahy narary. Voalohany indrindra dia ny sakafo. Amafisiko eto ny sakafo hoaninao dia ela velona ianao. Ny sakafo hoaninao dia maty haingana ianao. Ny sakafo hoaninao dia salama ianao. Ny sakafo hoaninao dia kotratrofina ny aretina ianao. Dia anjaratsika zany ny mifidy sy mandanjalanja ny sakafo tokony hoaninao. Teteny azy zany eto fa ny vokatry ny sakafo rehetra zay ao an-dakozia ao dia sady mahavoky no sady fanafody. Teteny aho hoe miakina amin'ilay sakafo hoaninao izay ao an-dakozinao ao dia ela velona ianao. Miakina amin'ny sakafo ao an-dakozinao ao dia maty haingana ianao. Ianao ihany zany no mihinana ny fahasalamanao anao dia ianao ihany koa no mamono ny tenanao akolaka fa tsy dia tsapatsika zay zavatra zay. Manaraka izay ny fomba fiainanao. Miakina amin'ny fomba fiainan'ny tsirairay avy dia ela velona izy, dia salama izy. Miakina amin'ny fomba fiainan'ny tsirairay avy dia atahoana fa indrokely hoy ny mpandrafitra.
akoatran'izay a ny manodidina asika rehetra inona ny manodidina asika ohatra fotsiny zany a tsy hiteny ho afa-tsy ny hoe vovoka tsy hiteny afa-tsy ny hoe rivotra tsy hiteny afa-tsy ny hoe masoandro de izany zavatra rehetra zany de misy fiatraikany amin'ny vatatenatsika olombelona tsirairay avy efa nresahako teo ihany hoe ny fomba fiainanao mandeha eny amin'ny arabe ny ianao zao misy automobile 10 no mivezivezy eo alohanao ao fatatsika loatra nefa fa ny automobile dia miteraka setroka ny sapomany de iny no makeo amin'ny tarehinao ao iny no trohan'ny oronao de makany amin'ny trotrokanao any sy ny tovam-pisafonanao any de marary ianao misy ihany ko tsoritsika ihany ko fa eny manodidina atsika eny ny fako mivangongo ny karazana fako zany no mivangongo ao de miteraka gazy tena tsy tamboisaina de atsika sendra mandalo eo de iny koa de efa miteraka zavatra aretina rasy de rasy ho atsika ka tokony ho alavirina mihitsy zany ny manatona an'ireny fako mivangongo reny raha azo atao fa raha fa tsy azo atao moa dia ny mitandrina no voalohany manarakaraka an'izany zay sy tokony ho ataosika ny usine indrindra ny usine fanaovana fanafody be de be ny usine paraky sigara sisisa fa de tiany hoe eo amin'ny usine fanaovana fanafody de sy tokony hisy olona andalo mihitsy kanefa moa raha voatery tsy maintsy mandalo dia tokony zany mahaka fiarovana sy fepetritsika nyresaka ihany ko sika teo mikasika ny manodidina atsika ny manodidina atsika zany dia be dia be ny fahavalo metaky ary indrindra ameko ohatra tsika zany zao hoe ny hôpitaly tsy rasy akory ny hôpitaly fa nefa de mampitandrina ny miditra hôpitaly ny fanjakana de nametraka gardia maromaro eo amin'ny vavahadin'ny hôpitaly io midika an'izay dia ny marary irery ihany ny tokony hiditra amin'ny hôpitaly io satria izy efa marary de tokony hosabona fa ny hôpitaly inge misy ny karazana retina rehetra ao ny hôpitaly inge misy ny microbe rehetrarehetra ao amina mpisabo de ao amin'ny hôpitaly misy ny atao hoe maladie latente zany hoe raha vo miditra hôpitaly ianao zany de sanatria olona salamo zao miditra ao de tsy maintsy tratran'io maladie latente io fa ny olona efa marary moa de efa marary ka inona no ataony ny fanjakana ny somary zokizoky olona na azoazo taona de tsy velany hiditra ao mihitsy ny zaza zay mbola marefo de marefo de tsy mahazo miditra ao aoka de hotsorona tsy ampisalasalany zany fa ny ianao sy ny fiainanao ny sakafo hoaninao ary ny manodidina anao de miteraka aretina ho anao fa tsy misy ka hoe teniteny foana eto hoe cancer avy any tuiliara ve de hanidina ho aty Tananarivo tsy hisy zany mandrakizay fa ianao no miteraka cancer ho anao ohatra zay andaotsika iresaka fomba fisakafoana anankiray miditra hôtely mpivady anankiroa manontany le rangaha inona no sakafo misy ato de ozy ny tompony hôtely na ny serveuse ao henakisoa sy amalina de ozy le rangaha hoe henakisoa sy amalina ray ary inona ny madama de misy entrée ve tsy misy inona misy ay reto ny zavatra misy ao
ay mba azo anaovana composé ve ohatriny dimanjato de valonjato anaovy composé kely aho ekena fa lenako sisy amalina miaraka amy vary ray voli matsiro de matsiro a de mihinana an'igny de tena mafilitra dena mafilitra mihitsy ary masiaro voky a rehefa avy ao nylay vehivavy indray nihinana an'iny le composé teo iny a kely de kely eraky ny tanana raha be indrindra sady tsy voky izy fa aoka de hotsorotsika fa ao anatin'iny composé gala karazana anana vitsivitsy maromaro de izay a no mitambatra eo de igny nefa no atao hoe sakafo mahavelona fa sy tia sakafo a miteraka kansera teo ty asa vaiko kely le izy teteny a zany hoe rehefa anana rehefa voankazo rehefa legioma de manakarena kaloria mahavelona sika dia tokony a sakafo ara-pahasalamana ohatran'izay zany no anitsika fa tsy hoe enako sisy amalina izay tadio fa zavatra samy matsiro a de sady sa menaka de aoka de otsorona fa miteraka voka-drasiny oasika fa tsara ampihinana anazy ao parenthèse kely a de fa signaleko de nomeloa fa isika olombelona de sy tokony ihinana biby mandeha tongotra efatra zay aloha zany a de efadio maninona ny ankizy a ankizy kely a nometsika ronono satria ny ankizy a mbola mandady de tsara izy zany a raha misotro ronono avy amin'ny biby ny atony a mba ampitombo azy aingana mba ampatanjaka ny taolany a mba ampitombo ny nofony fa rehefa lehibe ohatra tsika zao a de tsy tokony a ihinana zavatra avy amin'ny biby a mandeha tongotra efatra mihitsy satria lasa ohatran'iny biby iny sika tenendry tsara lasa angeza ohatran'iny sika ny saitsika lasa bibibiby ohatran'iny a nofosika nofony hoaninao iny no lasa nofonao de tsy de tsara loatra zany a zay zavatray maninony tsika no mihinana karazana anana ohatra amy teny frantsay legioma de teny a zany hoe ao anatin'io anan'io lay mahavelona sika misy kaloria ao misy zinc ao misy fer ao misy potassium ao misy lipide ao isan-karazany ao daholy a tokony zany a ao no ataotsika betsaka fa anjaratsika zany no misafidy sy mifatana an'izay na inana an'ity matsiro ty anao a zay iteraka aretinao anao na inana an'ity a ara-pahasalamana ty anao zay iteraka fahasalamana ho anao a tsy misy a na retina tsy misy fiatraikana iny na dia kely de kely de kely ary de eto a zany aloha am'izay resaky zay a de mitaona atsika rehetra ovay a ny fomba fisakafoanana aloha averiko kely zany raha isakafo ianao androany a de tokony ho voankazo karazany dimy kely no hoaninao aloha zay ny voalohany de faharoa tokony ihinana ianao karazana legioma kely ihany ko karazany dimy mazava ho azy fa zavatra eraky ny tanana zany raha misy a tsy mahavoky anao fa tsy mila voky ny olona amafisiky tsara tsy mila voky ny olona ny sosisy a no vokisana tsetefana fa ny tsirain'ny olona tsy sosisy ary tsy tokony tsetefana dia manarak'izay raha ohatra ka matsiaro ianao zany a tsy voky a de tokony ianao zany a mba isakafo a mahavoky ny sakafo mahavoky tiako resako de hoe tonga mivadinao zao de manome anao a vary ray voli manompoka androany a tonga de sasaho aloha igny vary ray voli igny de le sasany igny tonga de alefaso any de ny sasany sisa eo de igny sasany igny ndray a aza hoanina daholy fa ny apahefany zany hoe le sasaky le asasany a izay no hoany de ajanony a ilay le fahefany ajanony ao misy dikany lehibe de lehibe zay a ara-batana ara-tsaina ara-panahy fa sy hoe rehefa ny olo zany de hoe tsy maintsy voky tsy forcé voky ny olona voasalama tsy forcé voky ny olona voa matanjaka fa misy ny sakafo mahavelona
misy ny sakafo a masesina tsy nay fotsiny a de tsy misy ilaziky azy a izay voalaza teo zay. Ny HBSN dia mamokatra manaparika ary mivarotra ireo akora kosmetika izany hoe vita amin'ny zavaboary eto Madagasikara ary zavaboary izay tsy ambolena amin'ny tany misy simika satria misy fiantraikany ratsy eo amin'ny toe-batan'ny olombelona ireny. Ny fomba fitsaboana moa dia mazava loatra, misy ny atao hoe préventive, misy ny atao hoe curative ary ao dia ao tokoa ny avy amin'ny huile essentielle, ao ihany koa ilay antsointsika manao hoe complément alimentaire araka izao mbola anambaran'ny vahintsika azy zao. Marina de marina mihitsy zay Clara ary dia eo indrindra no mahasamihafa dia mahasamihafa ny fitsaboana HBSN pary raha oharina amin'ireo karazana fitsaboana rehetrarehetra. Ny raha mbola zaza dia entiny reniny any amin'ny Croix Rouge na hôpital des enfants dia ataondreniny vaksiny any. Sanatria ndresaka tsy hoe fakalahana fa tena fitiavany reny any zanaka ilay vaksiny. Ny antony mba herovany ny zanany tsy harary. Misy vaksiny karazany maromaro ny any amin'ny Croix Rouge no mahay an'izay de atokony ho atao daholy ary tokony asiana rappel fa ny HBSN koa dia manana an'izay. Teny arety mandoza na aretina tsy sitrapanafody dia njaratsika koa zany mba mihaino tsara. Narary ny diabeta ary matin'ny diabeta dadabe dia avy eo zany le zanany koa taty arina narary ny diabeta de matin'ny diabeta de ahoana zany zafikely mieritredrasiany izy fa harary ny diabeta koa de ho matin'ny diabeta koa sy ny valiny. Ny antony dia efa voalazatsika teo fomba fiainany sy ny sakafom-piainany ary fazarany usos izy ny teny frantsay no mahatonga an'io de mazava ho azy zany fa tokony no vainao ny fomba fiainanao sy fomba fisakafonao ary ny fomba fitondranao an'ity vatanao ty dia sy manaraka ny zavatra tenenina hoe dadabe be sy dada ohatran'izany ianao. Izay no ataonay hoe préventive. Misy zany akora voajanahary tsy lavitra fa raha hoe any amin'ny kilometra dia ao an-dakozia ao ihany, ao an-dakozia ihany zavatra vidinao any an-tsena hohaninao isan'andro ihany. Izay no ataonay fanafody eto de tsy voan'izany diabeta zany ianao na rovina na rovina. Esory ao an-tsaintsika vahoaka zany ny miteny hoe rehefa taranaka diabeta de tsy maintsy voan'ny diabeta, rehefa taranaka boka de tsy maintsy voan'ny boka. Misy fanafodiny zany. Ianao le salama io mihitsy no mihinana ny sakafo ara-pahasalamana de salama ianao fa tsy ho arary zany mihitsy. Fa ianao le salama io mihitsy no mihinana sakafo sy ara-pahasalamana de marary ianao. Meko ohatra nareo zaho manokana nanatrika marazy andry nandeha de nitsokany io marazy io satria be de be le olona miandry de tsy saiko zany nandalo teo amin'ny eo amin'ny tokotany amin'le olona be de be ao fa nisitrika tany an-trano de any an-trano no nivoaka ry ambadiky ny trano ary ao an-trano nefa feno sakafo de hitan'le rangaha le tompo-trano nandalo tao de tonga de nitenena ary hoazy ianao zany de miangavy ao fa tsy maintsy mandeha fa de mialatsiny fa de mba andalo kely eto ka tsy sakafo ve
aoko zao any sakafo tsy maintsy misakafo anao de nomeny sakafo a natao nisy fitondrana azy de lasa de netiko le sakafo ny asabosy a tsy nihinana an'le sakafo a ny alady a izay mianakavy a nisy diana le anay de midoko tany am'le alady ko ny atoandro zany tsy nihinana ny ariva hitako le sakafo neto tamin'ny tari am'le mariazy ny asabosy de lasa de naka tamin'io soa ihany fa zay ihany de tonga de nihinana amin'ny enina amy fito tsy fenina fa imbalo namonjy WC de raha amy fomba gasy zany de eritreritra ve zaho hoe namako a de amsavy a nao valiny fa le sakafo a no nisy olatra champignon izy ny teny français de le champignon a no ratsy misy champignon zany avy any voavoatra avy any no nisy champignon a tsy azo hoanina de igny ny vohinako ny olako nefa tato antrano a tsy nanana an'io le fanafody contre n'io champignon ratsy io a de niazo ny namako a ole tia tena misy an'zao vy any am'la misy aingana de aingana laha fa marary kibo a no le misy zavatra tena tsy azo hoanina no hoaniko mandra-pahatongo ale namako tatia eo akaikin'ny WC no mipetraka satria ray minitra de ao WC ray minitra de ao WC tonga moa zany le namako de voaninana an'lay fanafody a zay ihany manamboatra azy a de eo ny any a de salama mieritreritra zany tsika hoe raha izay de hoe famisavina tsy famisavina zany fa misy sakafo azo hoanina ary misy sakafo a tsy azo hoanina de izay zavatra zay zany a tiako tena hoe ho amafisina de tiako tena tsindrina mafy de mafy de mafy misy hoe miakina amin'ny sakafo hoaninao zany de marary ianao miakina amin'ny sakafo hoaninao zany a de elavela ianao raha izay faro fa rehefa marary kosany ianao de tokony ho sabony misy fanafody ny daholo a ny aretina rehetra eto ambonin'ny tany eto ao amin'ny ala tsy nanana ao dia ala voazanahary amy teny gasy zanahary namboly azy fa inona no ataotsika potehasika ndray le ala de ny ataonao zay tianao anaovana azy ohatra hoe charbon ohatra hoe tavy sisisa de ny fiainanao nge zany vita fa ary ny taranakao ary ny faramandimby anahoana eo zany a no tena olana de olana lehibe kanefa izahay de masahy miteny tsy ampiambambana fa ny zavatra maniry voajanahary ny tena tsara indrindra anaovana fanafody no lay ambolena amy teny français zany a le plantation sauvage ny tena tsara ary tena zaona vokany tsara de tsara no lay ianao ny namboly azy indrindra moa fa raha ohatra le izy ka atao hoe nasianao zezika de igny a mandrombona tsara le fambolena fa tsy mitovy misy a amin'lay sauvage le maniriniry azy de io ala tsy nanan'io zany a raha azo atao a de aoko sika mianakavy samy entana fa harena voajanahary sy manam-paharoa manome statistika kely a eto ambonin'ny tany a de misy karazan-kazo a 140 000 efatralina sy ray esy a azo anaovana fanafody daholo azo anaovana fanafody averiko kely a nipinidany nanome an'ty statistique ty 140 000 azo zava-maniry a azo anaovana fanafody tehiteny marina zany eto Madagasikara ny 80 000 amreo ny 7 alina amreo tena manakarena akora voajanahary zany isika eto Madagasikara averiky sara
na retina any amy lan 3000 regny ka samotratranyzany sika rehetra dia efa sitrana amin'io akora voajanahary amin'ny alatsinanan'io ka maninona no sombaina mila dininy ray a de mila etreretitsika tsirairay avy manaraka an'izay ny azo rehetra de maro am'ireo azo reo a no azo akana loamenaka za eto zany a de masahy miteny tsy ampiambambana tsy vitanao ny hoe sady alainao ry loamenaky ry azo ry alainao ry menaka ry fa de zao ny loamenaka amin'ny azo anankiray de asitrananao aretina maromaro saky miteny fa loamenaka anankiray a avitanao manasitrana aretina 30 de raha manana loamenaka nahazo 70 anao zany a tena fa manankarena de manankarena de manankarena de manankarena ka inona no hevitra ataosika iarovasika an'ireo azo reo satria eto amitsika hoy a de misy karazany valoalina ny loamenaka zany a de aoka de hosorona ho atsika rehetrarehetra fa poizina fara ze mamono aingana de aingana de aingana raha tsy mitandrina kanefa azo hoanina rehefa loamenaka de azo hoanina daholy a de azo ahositra daholy a de azo trohana daholy a fa mila olona manapahaizana iresaka farany aho a mikasika ny complément nutritionnel andresahany Clara teo ny complément nutritionnel dia voalohany indrindra zany a dia tokony nareo vehivavy a de tokony a hanatona olona manampahaizana vo manao an'ty régime nareo ty fa raha tsy maty a de misy fiatraikany rasy de rasy a raha izay na misy aretina hafa hitranga tapoka na tsy ho sitrana mandrakizay inona no atony aoka aloha zany de hosorona fa ny olona anankiray de vatana saina fanahy io de tsy fantatry ny olona nefa de olona to zao ny saina ao anatin'ny vatana ny fanahy ao ambony vatana sy ny fanahy noho izany a amy teny ny ankizy am'izao fotoana zao a de mifampiconnecté reo ray reo fa telo de tokony irindry reo zany ary tokony miara iasa tokony ny irahina fa meko ohatra zany ny anazavako kely azay meko ohatra ty misy ramatoa no ny atony a avy amin'ny any a de lasa obeza izy natavy izy zany de mba teanena vatana hono izy de inona no ataony mifady ihany izy tsy misakafo adana mivadika ato iny ramatoa iny satria nahoana ianao rehefa zatra misakafo averiky ny amandeha ianao efa zatra misakafo de hoana indray anao nifady sakafo le vatanao a tady dio aloha fa efa zatra donc tsy mety an'zany tsy sakafo zany fa ny sainao mieritreritra an'zany de mifanipaky zany eto a ny saina sy ny vatana ny saina nde tsy sakafo a ny vatana nefa efa zatra de mitady foana de tsy maintsy marary ianao vokatry zay le contradiction zay faharoa le vatana efa mila le sakafo mahazatra azy ohatra hoe sesemanao foana ny tsinainao de fa zatra an'izay zany tsinainao de raha vo mikolepaka eo de misy fiatraikany amy teny frantsay retour en choc hoan'io vatan'io de tsisy olombelona mahazaka an'izay a retour en choc zay tsy teny an'le fanahy satria le fanahy mbola ambony lavitra noho zany satria ny fanahy maolona de raha sy voa baiko avy any am'le fanahy zany a tsy tafidina atao amin'ny saina baiko avy atao amin'ny saina zay vao mankaty amin'ny vatana fa le olona manaonao foana de ina no ataony misabstenir izy a tsy misakafo ohatra tsy misakafo izy maraina tsy misakafo izy atoandro a tsy misakafo izy arivo rapitso raha fakapitso a entina any amin'ny hopitaly olona io rapitso raha fakapitso a maty igny olona iny izy zany namono azy izy ihany fa tsisy namosavy zany teo a izy ihany namono azy satria
mifandritra mifandaka na notira croisé ny vatany ny sainy ary a ny fanahany ka izay natonga ny HPSN manao complément nutritionnel zany hoe na ty sakafo ary io le madama tsy mieritreritra io dia misy fanafody farany zay kely omenay azy de masolo an'le sakafo za tsy miteny hoe ray vilia fa raiky veta hoanina na tsy hihinana ary izy dia tsy misy fiatraikany de izay no ataony hoe régime draconienne zay vehivavy rehetra vehivavy aloha zany resahana eto zay vehivavy rehetra ka manao régime de andeha hijaly vatana ampijaly saina ary andeha arary engany ka tsy hamono azy io aretin'io fa tokony zany izy anatona spécialiste fa tsy anapatapakevitra ao anazy samy rery any zay sady tsy hainy ny vatany no tsy hainy ny zavatra ilain'ny sainy indrindra moa ny ilain'ny fanahany fa tokony miara-mirindry reo inona aretina ao mitaova ao anaty ao dia misotro ray sotro am'ty maraina ray sotro am'ty atoandro ray sotro am'ty ny hariva afaka raiky amby roapolo andro dia afaka zay aretina ao anatin'ny taovao za tsy miteny hoe aty fa ny ao anatinao rehetra ao amin'ny alalan'ty miracle ty atony nanomezanay nilay anarany zay misy zany ny olona marary andohalava de tsy fantany hoe inona no makarary ny andohany dia aty amitsika zany misy ny ty atao hoe antiviro ty manasitrana ny lohany dia tsy ny lohany rery fa ny nahatonga azy narary na ataotsika hoe aty amin'ny sinusite zany na aty amin'ny atony zany na aty amin'ny orony zany na mikohaka zany na gripa na trofoka na atisaina ozitsika antidépressif dia ity dia masitrana an'izay rehetrarehetra zay aviatrano voaresaka avy atrano moa ny vehivavy de jejo ny vehivavy ihany koa de mikatsaka foana ny ahatsara sy atomombana ny fahasalamany sy ny toe-batany ao ny matavy loatra araky ny voalazany vahintsika teo ao ny te osotrositra ihany koa de ao ihany koa ny mihinan-kinapona ao ny vehivavy tratry ny areti-koditra iny fa hatrany amin'ny tarehany azy mafy koa anefa ny teo tsara ka mila mahalala ny tokony atao ka dia ny HPSN manana ihany koa ny torohevitra mikasika an'izay vehivavy izay tiako besany sujet resano amiko zany ary zavatra tena goavana de goavana mihitsy eo amin'ny fiainan'ny vehivavy ny tarehiny hiemotra kely de hazava tsara ho amin'ny vehivavy rehetra ny zavatra tiako tenenina raha tany am-pianarana zay 9 mianadahy zay nray kilasy amin'ny teny frantsay vehivavy ny ray de lehilahy daholo zany zay 12 lahy de hoy ny mpampianatra anay anamboatra fanafodinareo cosmétique andraisaka eto dia zavatra roa no tsy maintsy tandremanareo ary miakina an'izay zavatra roa zay ny fanafodinareo voalohany indrindra dia climat toe-tany zay ny basiny ray zay fa tsy faharoty fa voalohany ko type de peau zany hoe type de peau ny olona rehetra samy manana ny type de peau ny climat zao tontolo zao mizarazara climat de ho azavako ho taomiko am'izay zany ny saitsika rehetra
araky ny fianarana nataonay tany am-pianarana. Continent américaine de mena ny hodina, continent asiatique de mavo ny hodina, continent européen de fotsy ny hodina, continent africaine de mainty ny hodina. Fisika malagasy dia métis. Za zao mahitany Clara eto sy Sénégal Clara satria ny Sénégaly mainty hoditra. Za zao mahitany Clara eto sy européenne Clara satria ny européenne fotsy hoditra. Dia ao anelanela zay za Clara égal métis hoditra. Eo indrindritsika hoy ny mpampianatra rehefa hanao fanafody nareo any Erinany de tsy maintsy basé amin'ny climat ny fanafody nareo ary tsy maintsy basé amin'ny type de peau. Tantara kely nisy madama na mademoiselle sendra tany Europe ohatra dia any Europe misy la neige mangatsika de le olona mipetraka tany de nampiasa le fanafody tany araky ny voalazan'ny mpampianatra teo hoe toe-tany climat de tena nety taminy le fanafody. Andeha hody aty Madagasikara izy dia matsiaro an'ireto cousine reto ravaviny kely na lehibe tsy fantatra ihany koa de lasy izy de natany vola nitondra andreo le fanafody reo netiny taty Madagasikara nomeny any voantalana nomeny any cousine nomeny any zoky nomeny any zandry kely enim-bolana nampiasa ireo tsy nisy vokany. Azonareo angamba ny fampianarana fa voalohany indrindra miaraka amin'ny type de peau nanaovan'le olona ny fanafody iny. Donc type de peau inona ny tany Europe fotsy, climat inona ny tany Europe mandanezy froide. Izay zany ny fanafody io aoka de hotsorina fa corticoïde no miditra teknika kely tsika corticoïde de mety am'ireo peau fotsy reo fa fady an'ireo peau fotsy reo ny alcoolature. Contraire nefa ny peau métis miditra teknika kely ny peau métis nefa tsy mandraraha an'izany alcoolature zany fa mety aminy fa fady corticoïde fa madika miresaka miositrositra eny asena eny sy teteny besaka amin'ny fanafody eny aviage reny fanafody reny avy any Amerika avy any Asie avy any Europe de misositra an'ireny mbevavy teny ratsy voka-drasiny no azony sanatry fa tsisy zavatra mety fa de miositrositra fotsiny enim-bolana de mahita le publicité ndray de mandany vola amin'iny ndray de mahita le magazine ndray de ity ndray tsara de mandany farany simba ntireny eo vao mivara lila manatona manampahaizana fa tsy any anenanao no manatona manampahaizana fa raha ianao manaonao foana dia ahita voka-dratsiny. Dia eto zany dia mitaona eto zany dia manizingizina aoka tsy iositrositra vatany ary amafisiky indray ny HBCN de manome astuce PDB amin'ny akora voajanahary eny fa na de akora voajanahary ara de tokony izy testa meko ohatra kely nareo ninona ao an-dakozy ao na ovy na karoty na anana na voankazo ninona dia azo atao amin'ny tarehy daholy anatsarana ny bika sy ny hoditra ary ny tarehy fa alohan'ny ametrahanao azy eo amin'ny tarehinao de mba ataovy ety aloha ety amin'ny tanany ety na eny amin'ny tongotra eny de lasa mba mitodina kely eo 10 minitra 10 minitra raha be de fafao le zavatra teo
raha ohatra ka miteraka menamena lepona mandrotsondrotsy mangidihidy manahitaina sinsisasisisa de fadio mametaka an'izay a amin'ny tarahinao fa raha ohatra kosa ka tsy miteraka na inana inona de mazava ho azy zany a fa zakan'ny tarahinao ohatra koa na inona ao an-dakozia ao mahamarikivony nangidiny de andramo amin'ny lela aloha de raha ohatra ka zakan'ny lelanao de apetao amin'ny tarahinao tsy maninona zany fa raha tsy zakan'ny lelanao fadio fa miteraka vokadratsiny akora voazanahary ary zany sorotro sy ampiambambany eto fa io vatany olombelona io tompoko de tsy mahazaka produit chimique fa sy maintsy misy vokadrasiny de asakasaky zay mitady vokadrasiny satria raha fa voange anao e de tsy maintsy fitsabony e amin'ny akora voazanahary e tsy maintsy tsy manatona manabaizana e ka maninona raha amin'ny alohany no fa manatona fa maninona no efa anyarina vo manatona aoka mba eritreritra de aoka isika mba handinika ny zavatra tokony ho ataosika vitiligo na hoe tache blanche tia andrenivohitra moa de atao hoe bobo miositra amity de io vitiligo io de mivadika ho hoditra normalina fa sy tache blanche intsony tsy mahalany an'ity raha sola ny lohan'lay olona dia maka 3 gouty am'ity de ahositra amin'ny loha sola maraina ahositra amin'ny loha sola ny ariva de 5 andro a de mitsimboka io loha sola io voaresaka betsaka ny mikasika ny vehivavy fa mba hitodiana kosa indray ianareo lehilahy ianareo lehilahy koa nge mba misy ny afeninareo e nefa afenina fa mila fitsaboana ary mety mila fitsaboana maika ohatra hoe marary ny taovam-pananahana marary ny taovam-pamaty-tsirinaina ny olona dia vatana saina fanahy ary tokony a mifampikolekta reo hoy ny teniny zatovo a am'izao fotoana zao ny aretina dia vatana fa ny any amin'ny saina de arak'izany anarana zany de ady saina de hafa ihany ko ny any amin'ny fanahy a tsy de hiakatra loatra any sika fa aty amin'ny vatana sy saina ty misy olona somary ambony tao amin'ny tany sy fanjakana tonga teto amiko teto de miolakolana be izy tsy vatra na efa reraka na voko loatra le izy na ona fa de ohatrany tena tsy mahavita azy fa de mipetraposy ohatra zao na nite izara le raha mpisabo a na iteny amiko ary izy a de somary manahirana aoka zany de hosorona tsy ampiambambany amin'ny mahalela atsika dia tokony tsika hanana saina sy vatana tomady ary mifanaraky reo fa tsy mifanipaka fa raha vo tsy mifanaraky reo a de be dehibe a ny zavatra atera vokadrasy ateraky zany ary miteraka manaonao foana ka teny mpisabo moa de hoe aleo a misoroka to zay misabo satria trop tard ianao efa tara ianao a raha vo efa mararika tratran'izay ny ataotsiky zany a de ny HBCN de manana karazana rano maromaro rano ia maromaro a vita amin'ny akora voazanahary io fa tsy hoe misy produit chimique araky le voalazantsika tery de zay zavatra rehetra ilaitsika na ara-pananana na ara-pisefona
na ara-pahasalamana na teo ela velona ianao na ny oditrao na ny volonao na rehetrarehetra de amin'io a ranio daholy be dehibe isika lehilahy no sy mavita ny adidy hotsika de omena tsiny ara ve ny namasika vehivavy raha ohatra ka mandeha manandratsira rizy ny atony a ianao no sy mavita ny adidinao olombelona nge io samy olombelona nosora nge io loloa lanitra mandeha tany ohatranao mihinana vary sy laoka ohatranao ka dia aleosika lehilahy zany a misabo tena fa aza ty le miafinafiny ty le modimody misotrosotro toky ty mody tena sy mody aly ty fa miletika ary am'le tena ery misy fanafodiny aty ary tsy lafo ary tsy hoe any andafy fa eto amitsika eto Madagasikara eto vita gasy tsy misy fiatraikany inona ndray anefa no mbola andrasana sa teteny aho hoe teny rasy eto hoe bevoka any ananany ny vadiny tena ohatra na lasa mpitiavana ry ananary ohatra zay vo ikiropaka ataoko fa na misy fanafodiny zany atya de anjaratsika zany a ny mampiasa zay eo amin'ny resaka tanjaka sy hery miakina amitsika de matanjaka io miakina amitsika de manana hery io aoka de otsorona tsy ampiambambana fa raha mbola tanora de matanjaka ho azy d'office iny zany fa isika somary lehibebe dia mba mila hery sy tanjaka dia isika daholo manao an'izay de misaisika koa mila amboarina hifanaraka am'le vatasika ato amin'ny HBCN misy an'izany rano zany ary io de vita amin'ny akora voajanahary tsy misy fangarony na dekely araka de tao amintsika lehilahy zany mba ho tonga saina voalohany zay faharoa mba tsy homenamenatra ary fahatelo tokony anao ny adiditsika tsirairay avy eo amin'io resaka impuissance io zany de misy dikany be dehibe no mahatonga an'io fandraisantsika tery amin'ny voalohany ihany sakafo hoaninao de ny fomba fiainanao natonga an'izy io de izay ihany ny sabony HBCN anao fa tsy mandeha lavitra mihitsy izy fa de ianao no mahazo vokany ka dia ambava homana ampomeritreritra fa dia efa vonony zahay ny fisabona an'izany zavatra mahazo antsika lehilahy zany fortifiant ho an'ny lehilahy zay impuissant de misotro ray sotro am'ty maraina de misotro ray sotro am'ty miariva de folo andro de mijanona de afaka amin'ny folo andro ray de mireprendre fa za tena miteny aminao fa sy impuissance ony izy afaka raiky amy roapolo andro ranomanitra hafa kely izy tya satria manaitaitra raha vo manao maheno ny fofony ty ranomanitra ty anao zany na lahy anao na vavy dia taitaitra am'ty ranomanitra ty aphrodisiaque zany hoe hoan'ny olona nahazo azo taona na hoan'ny olona kamokamo dia misotro ray sotro am'ty maraina de misotro ray sotro am'ty ny ariva de mahavita ny asany ara-dalàna manakarena zavaboary tokoa Madagasikara ary ireo zavaboary eo de ilain'ny andahana vanandro mpiainantsika rehetra inona koa sara reny ho afatra eto am-pamaranana manakarena zavaboary tokoa isika eto Madagasikara de anjara sika zany ny miezaka mampiasa an'ireo akora voajanahary reo misy zavatra pile kely madinika kely vita amin'ny akora voajanahary
anamboary ny HBSN eto mihinana fitokely amin'igny ianao maraina, mihinana fitokely amin'igny ianao ny arivo, de igny ianao dia afaka ny maimpoisainao inona ny olana. Ohatran'izany efa niresantsika teo fa rehefa akora voajanahary ao an-dakozia ao de manatsara n'io tarehy amam-bikanao io ary tsy andanina vola. De teny aho hoe ianao tsy maintsy vidy laoka afangaron-daoka de ovo ohatra, de raha ovo 1 kilao de mba asina anankiray ao ataonao amin'ny tarehinao, raha karoty 1 kilao de mba asina anankiray ao mba ataonao amin'ny tarehinao. Inona ny olana? De teny aminao aho fa io anan'io tsy ampisalasarana no izarako azany amitsika eto. Raha mihinana anan-drano ianao, za tsy miteny anan-drano amin'ireny somary malotoloto an'ireny fa le madio no resahako a, ataonao salady io anan-drano io, ataonao fangaron-daoka io anan-drano io, ataonao vary amin'anana io anan-drano io, dia za tena miteny anao raha vatra an'izay fotsiny ohatra de miteny anao fa 100 taonanao vao maty. Izaho mijoro vavimbelona am'izany. Andao ndray sika iresaky voankazo, sasana madio tsara ny frezy de ahosotra amin'ny tarehy, atao voankazo hohanina, atao mixena, asiana rano, asiana tantely, sotroina, raha mahavatra an'izay no 100 taonanao vao maty. Tia ny arena faran'izay goavana, maka rambomanga, totoy, ataovy amin'ny lohanao, ny volonao simba ohatra, ny volonao tapaka, ny volonao tsy maniry sitran'igny rambomanga iny, ny pellicule ny angadrano afaka iny rambomanga iny, sotronao ataonao romasaso ny rambomanga iny, 100 taonanao vao maty. Hémostop mizara roa izy ty, ho an'ny hémoroïde misy any anatiny de misy mivoaka ety ivelany, de miaraka izy roa reto. De ity sotroina 2 sotro kely, de ity ahositra fa tonga de stopé avy hatrany ny hémoroïde. Antitranspiration filazanay an'ity fanafody ty ary telo ny asany. Raha maimbo helika le olona de miositra an'ity, miositra an'ity satria surrouleur izy ty, dia afaka ny fofony, fofona maimbo amin'ny eliny. Raha mainty ny lokon'ny eliny dia miositra am'ity dia miala le mainty amin'ny eliny. Raha sempoka ny heliky le olona mandehana lobaka de miositra am'ity dia afaka ny antitranspiration, zany hoe tsy mamoaka asembohana be loatra tsony zany le izy. Ny afatra zany tiako atao de zao, aoka zany mba okazina no manodidina atsika, aoka zany mba atsiaro tenitsika amin'ny zavatra rehetra misy manodidina atsika, de mba ny ialana ny zavatra ratsy, ohatra hoe mba fahadiovana isaky ny avy ao an-trano de mba manasa tarehy ny hariva, fa tsy hoe ny maraina vao manasa tarehy. Inona koa ny dikan'izany? Ao an-tranonao nga maloto, fa ianao le avy any amin'ny tomobile, misetroky ny tomobile avy any amin'ny vovoka, ino no maloto, de ohatra hoe ino no sasana, de kazio ny tontolo iainana, kazio ny akora voajanahary fa arena tsy manam-paharoa ho atsika sy mba lova mba apetraka ao ny taranakitsika. De izay ny afatra zany ka dia ambava omana po mieritreritra fa
ny zavatra rehetra zany dia atao daholy ka rehefa tsy manao zavatra ianao de aza manantena zavatra rehefa manao zavatra kosa ianao a dia tsy maintsy misy vokany a na tianao a na sy tianao misaotra anareo a naharitra nino hatramin'ny farany a ary misaotra ny ekipany radio azeda sy ny televizion azeda tonga teto amin'ny famakafakana misaotra tompoko no everinay ngamba fa betsaka ihany koa ny zavatra nety nasoa atsika rehetra tao anatin'ny fandarana tamin'ny ty alina ity makasitraka tomboko lahy makasitraka tomboko vavy tolorana fisaorana sy fankasitrahana toraka izany ihany koa ny vahintsika andriamatora zavitsalama Jean Noël izay filotale général ny HPSN mankasitraka ihany koa ny namako teo amin'ny lafin'ny teknika rehetra veloma mandrapitafa ho amin'ny heriny no hitaka izao indray taratra fandaharana iresahana trangana nivon'ny fiarahamonina izay tena misy ary iainana ny vody tsy hita na inina fiainana